Un deux. Main. Huitième des finales, la mi-championnat du monde triplette et ton palais ici et ton Cool TV. C'est à la Vatana. C'est à ton coup. Et ton petit Fionana, c'est toi une équipe à Malagasy. C'est une équipe à Luxembourg. Alors, que tu es là, Ari, Iranina, Yeni, Andesi, Tiga, Direto, Tipa, Luxembourg, Rit, Marina, Fa, Isai, Efa, Andesi, Tiga, Tami, Nalofi, Tiana, Wadon, Fahabu. Nani, Faitaku, Nalau, Sani tefa fa istema zena desi voteo ni kipa ni Espagne nu itzuru iona pa Luxembourg ina nu kipa ai mipsa pointeur ar ieri dieu Bolam tu ma na fanatena mo ni kipa rotota fa Fitoana kely sisa dia anomboka ny lalao miandry ny kiririo kara amin'ny fanomboan'ny lalao. Madagasikara sy Luxembourg. Alors, car on l'a déjà été aux années, fa Luxembourg. La chose année,
tamora i kolera de ary kontarto Luxembourgeois na azo ny bouchon voalohany ka zareo no manipy azy araka ny fahitako azy eto zany dia eo amin'ny 6 metatra no misy ny bo Qui a mis au ici, nous on dit, il pointe la boule. Et ça, c'est ça, il y a un point à ton allain, ça fait un nickel pour ça tout là. Attends, nous, avec ta tica, ici, on doit, nous, comme à la gloire. Ieri sy mimosa fantatra zao araka ny fisotran'ny inano no tireur ny tifitra voalohany manao milieu mimosa no point mimosa ary zany no anipin'ny bolina ho an'ny malaka tsangana koa izy efitonyzay azo bosoma tsara ny point 20 centimetatra la ny bouchon misy Mimsa. Il est au champ bourgeois. Vas-y. Il a été en Oura. Chandra Dindra Mouja. Tiata. Rien. Tamno. Nous. Il tifte. Tsinavo an'ilay bola nefa fa somary lava ny bola na tsipy ny Damien bola anjara amin'zareo ihany zany no tatsika moa fa maintsy mikondoa ny ekipy hoe inonano atao aiza ho aiza no tobola mbola tapa-kevitra zareo fa Boule et Adrien de Iji no Nandi au Natro. Fautif Adrien Zaniari, Kadlan Bolami Isakua, nous en dia Tebra Rua, point, deux points, Anzaro, bon terrain, Nefa Sika, Bola Poularé. Nampiasa ny Luxembourg kosa efa nampiasa bola telo manana olona zany sika aloha hatramin'izao kita no ilalao ny faharoa hitatsika fa mitsangana izy anainga ka azo ny tita avy atrany tsara kokoa fa mbola i point eo amin'ny 20 centimetatra eo alohan'ny bouchon zany hoe po no natsipin'ny tita teo ka anjaran'ireo oliko indray ekipy no anipy bolina fa a efatra zany hoe bolina bolisa ary ho atsa efatra dia roa sisa ny bola avy eo tirana manty moa dia tsy fantatra na i poto foana ny zestany azy fa tapaka ny tifitra
Didier Collère. Didier Collère efa tirany ka tsy navoa ilay bolina teo noho izany mbola mijanona ho atsika ny point eo. Milalao ny bola eny am-pelatanan' zareo isika mbola manana bola efatra noho izany timeninity raha ny lozika an-javatra no tenenina dia ny menina ho atika satria manana avance de bola isika mbola misy trois bola d'avance. Un point, zareo ny pointy ny Luxembourg dia lasa somary lava izy, somary nandona kiso nandona bouchon zareo nefa somary lava kely dia mbola mitana ho atsika ny point. Ny arbitre moa ohatrany misy intervention nataony arbitra e inona ny antony fa miresaka amireo tompony andraikitra manao intervention izy. Miteny zany ny arbitra fa tokony ahitondra tena ny mpijery ny lakitra satria misy efa ao anaty rond ny tokony mila ny concentration, mila ny fanginana ho an'ny mpilalao dia nefa mbola misy mikika sy mitabataba ihany eo spectateur ka mampitandrina ny arbitra fa ho saziana ny ekipa mahasy ka misy mbola mitabataba eo amin'ny spectateur zay commandation nomeny monsieur Jean-Luc oe amin'ny telespectateur amin'ny spectateur zay maratsy tabataba rehefa tonga ny mpanipibolina ny adversaira dia mba na moa zany na ny ekipatsika mba mila fana tanteraka ho an'ireo mpilalao ireo. Rany Luxembourg kosa mbola anjarany Luxembourg zao no milalao satria mbola isika no manana ny point par terre.
Pierre zany no natron manipy anipy le boule manampy ni isa efa terre smart tara kely iry sady smart fouy tsy tena azo ilay tonna tenage le tonne no kendreny sy ny tonne mas de toerana tokony andatsahana ilay boule mba atonga soma tsara ao amin'ny toerana izay ilana azy nefa ohatrany tsy nahazo tonne hiery fa dia lasa fohy ilay boule sady somary nivoaka ny akavia anipy ny boule faharoany hiery azo ny hery soma tsara amin'ny boule nandona le boule de devant izy de tafiditra niaraka misy deux points zany ny malagasy amin'izao fotoana zao deux points any malagasy par terre mbola misy boule ray nefa sika eny fipendratanany nano zay mbola miezaka hiezaka ny anampy point anankiray nano zany mijery nany ary miroso ao anatron anity ny dernier boule tsika ny ekipa malagasy tonga soma tsara izy zany tonga dia tafiditra soma tsara ny boule na tsipinano marka ny soratra trois points ny ekipa malagasy tamin'iny première manne iny trois points ho an'ny malagasy mitarika telo no tsy misy zany isika malagasy mazava ho azy isika no nisoratra no tamin'iny menina ray iny dia anjarantsika no manipy ny bouchon atorony mimisa moa zany ny toerana tokony asiny hery zay manipy ny bouchon eo amin'ny raha ny vinavina ataoko de eo amin'ny fito metatra sy sivifolo eo na valo metatra mimisa moa zany no anipy ny kanety voalohany ho an'ny ekipa malagasy hitatsika amin'izany fa tsara azo lazaina fa tsara ny point na tsipo mimisa zany somary eo amin'ny dimy amby telopolo santimetatra akavian'ny bouchon somary arina kely fa azo lazaina hoe point tsara ihany koa sady mety ho very nefa mety ho azo koa io no antsoina amin'ny terme hoe point de l'anglais amin'ny terme jargon ny panneau point de l'anglais zany hoe mety nefa mety tsy ho azo koa zany hoe sadasada zany ilay point nataony mimisa hitanao hitatsika amin'izany ary fa ny ekipa Luxembourg nahoana somary tara kely tsy ampy kely amin'ny tonga amin'ny mety ho very mety tsy ho very ary tifirina somary lavitra nefa tsy tifirina mety ho very de naka décision naka io moa zany ekipa be ny Luxembourg fa mbola ipointy fandona de mbola very zany very boule roa zany ny ekipa Luxembourg amin'ny point sadasada nataony mimisa teo igny ka dia tsara de tsara koa zany ho atsika ekipa malagasy manana avantage de boule lasain
né, manana a vantagem do Pula. Tsika moa izany fa mijery dia mijery tsara kokoa tout terrain dia tokony hitonany ny mpilalao luxembourgeois anandrana ny point zany hoe ipointe ilay ary mbola very fanotelony no very ry didie ary zany bolo zany bolona telo zany no very ho an'ny Luxembourg. Tsara dia tsara tokoa zany hoatmasy satria mitontazy dia mbola no i pointy ihany ny Luxembourg. Ay tity no anipiny paroa eny an-tanany. Bolina fahaefatra ampiasain'ny Luxembourg. Azony didier zany point zany ary tsara dia tsara koa satria eo amin'ny dimy sara manoloana ny bolina na tsipiny pakevitra nefa ny ekipa malagasy fa hitifitra bolina izany ka inano no tirera andeha hitifitra an'io bolina io. Nano zay tsy mitsika intsony fa efa taza eratany efatika ny championnat du monde ary efa roa vice champion du monde. Aza mety hevitra ny tifitra ilay bolina mahitsy ny tirana no ratsika malagasy ny mbola erina milalao ano zany tira zany nano ka nano avetra any ilay bolina dia afaka point anankiray isika ary ny Luxembourg no ilalao amin'izao fotoana izao ilay Adrien no anipin'ny bolina eny an-tanany voalohany. Araky ny fahitanay azy zako azy azony Adrien ny point tamin'ny bolina na tsiny somary eo amin'ny dimy amby telopolo centimetra zany nefa tapa-kevitra ny malagasy fa point ary inimisa no i pointy izany bolina izany ny bolina faharoa amimisa no lalaovana no lalao azo ny inimisa soma tsara ilay point tara dia tsara ny point inimisa satria eo amin'ny
10 cm alohan'ny bouchon no nazahoan'ny antsany poiny ka tarany Luxembourg no milalao ny boule farany eny an-tanany. Maka hevitra ny zareo hoe ity fitra ve sa ny pointy boule ray sisa no eny an-tanany ary sa mbola manana boule roa zany hoe manana tage isika. Ilay ty boro no andefany boule sy izany fahitomoa somary boule na tsipa zany sady mijanona ho agasy ny point. Izany satria tonga dia tafiditra ny boule ny ary nasomary nandona ny boule teo aloha ny mimpisy ary dia tafiditra soma tsara ka 2 points no atsika aloha izao eo amin'ny amin'ity menty mbola manana boule ray nefa hiery ary mbola miezaka ny anapy izany boule izany anapy ny point zay efa misa roa eo ambonin'ny tsanja de mbola tafikoa ny bolaniery noho izany dia misoratra 3 points ndray isika teboka 3 ny fitenenana ka ny iskoro eo amin'ny tablo zany de mitarika 6 no tsy misy isika malagasy. Noho izany araka ny fahitantsika azy teo dia tsara dia tsara tokoa ny antama ny parti ataontsika malagasy izany hoe ny fanomboan'ny lalao zay ataontsika satria menina malalaka mitarika malalaka isika aloha hatramin'izao 6 no tsy misy no hitaritantsika malagasy ity lalao ity. Marina moa fa raha toa ka mandresy eto isika malagasy dia miaona amin'izay maresy amin'ny Danemark sy Ile Maurice zay mifanandrona ato ambadika ato koa ka amin'izao fotoana izao aloha dia ny Danemark no mitarika amin'ny 5 no tsy misy. Isika mimpisa zany no mipitatsika amin'ny pointy ilay boule teo dia tsara dia tsara tokoa eo amin'ny 20 centimetra ao arinan'ny bouchon. Tapa-kevitra ny ekipa Luxembourgeoise fa i pointy
ka ny pointeur luxembourgeois no anao izany araka filazana fijerinay sy ny fahitana satria tsy mihetsika moa ny ekipa malagasy izany dikan'izany amin'ny boule amin'ny pétanque dia tsy nahazo ilay boule dia tokony tsy hetsika mihitsy ianao ka marina fa tsy nahazo zany dia hitifitra ny luxembourg navoa ny tifitra ny luxembourg i adrien ka afaka ilay somatsara ilay boule noho izany anjarantsika malagasy no mipointe ny ahazo ilay point zao tapa-kevitra nefa malagasy fa tsy pointy fa anao contre-attaque izany hoe hitifitra ka to raha toa ka cadre ilay bolana no dia misy deux point eo amin'ny tany raha afaka fotsiny amin'izao moa dia mbola manana point sika satria tsy afaka tsara ilay bola mitifirin'ny luxembourgeois teo iny tena tsara dia tsara tokoa ny tirana ulla ka roa recul moa zany filaza azy fa recul kely dia manana deux points sika zany par terre deux points ho an'ny madagasikara luxembourgeois ndray zao no milalao azony luxembourgeois ny point ze point eo amin'ny efapolo na dimby efapolo centimètre de point bouchon satria ny recul somary niemitra eo amin'ny ray metatra treo ny boule ny nano zay mitifitra ilay boule teo noho izany nalalaka ihany ny toerana tokony azahoan'ny luxembourgeois iny point iny dia azony tsomatsara zany zao nefa de i nano ndray no andeha hitifitra ilay boule zay voavin'ny pointeny luxembourgeois teo izy zany hitatsika mandroso ao anaty ron amin'izao fotoana izao ay tena tsara dia tsara ilay tifitra nefa dia nanaraka ny bouchon zany hoe nanaraka ny kisoa ny voaka dia annulé zany hoe fonatreo ilay menina sy ilay avantage azotsika tamin'iny menina iny tsy maninona nefa zany satria mame confiance any joera iny tirana ataony nano recul indroa iny dia miverina zany fona zany iny menina iny menina annulé zany ny menina faharoa fa hiditra ny menina fahatelo fa hiditra amin'ny menina fahaefatra sika hiery no manipa n'izany bouchon zany dia eo amin'ny tsy de lavitra loatra eo amin'ny valo metatra eoeo na valo metatra mahery kely no nanipazany izany bouchon izany tsika moa fa imimisa no andeha ipointy ary mitonina zay anipazany ilay bolina iry izy zany manoro tsara hoe izay donina tiany ianjerany ilay bolina somary tara kely ny bola mifisa nefa amin'ny fiteneny hoe bola devant zany hoe bola eo aloha
boule d'argent, une fitine boule devant, boule d'argent, n'a décidé de faire l'autre argent, il y a une fit boule centimètre, mais à l'impouchon, il y a une Astinin Nawi, la Sainawi, Sarayan. Zarani, Luxembourg, les eaux, nous, y point. Aka, ni point. Amono, ni point, ni mims. La série Tatikafa a joué le Chambourg, ni les points. Sumari, il a dit, Dima Pul Centimètre, Aurina, Akafanana, Aurina, Kiel, ni Pouchon, Katapakifta, ni Kipa Malakas, Fa, il pointe, il a fait un run. C'est ça, Antona, c'est un métan pour la Moussani, il m'imsa. Oui, Aïcha, nous, à tout le monde, pour le thé, tia, raconte-faitana, si tu tia, ou pétani, yézakis, ni à son point, arrêtant-rif, ni pour la sénatip, ni Luxembourg, soit tio. Smart, ni foca, ni pour la ni mimsa, ça ni autant de. Na sara ilay tona na mal tombe hoje ny fitenenana de lasa ny voka ka tsy nahazo ilay point no izany mbola anjarantsika ihany no milalao bola fa atelo zao no lalaovintsika Ra mbola bola iray kosa no lalaovin'ny Luxembourg. Lasa tipy hitantsika ny bolana tipyny hery teo fa somary tara kely ihany koa. Mbola tara kely ihany koa ny bolana tipyny hery. Kambula mtsana wani Luxembourg ni point atamzo ari tapakefti sige sani fa anala itifta ila ibula satia chi tafita wanatni tafita maash un point manatunan kocha nifani kiwa malakasi katia Ny coach moa izany no nanome torohevitra fa aleo mipointe toujours mitifitra satria boule derrière no ny an'i Luxembourg ary boule derrière somary lavitavitra ihany eo amin'ny 50 cm eo izany mbola possible ny azahoantsika ilay point izany fa dia mbola very ihany koa izany boule faharoa ny hery mbola very ihany koa satria Wotani mal tombe yanko yer tamni ni pulla faroin pulla rusi sasani netsika malakasi netanani se pulla netanani nanu ari Luxembourg kusa bula manana pulla timi satia bula pulla rayani nun napesani siro tesi sarvan pulla pointera Anipin bula fandim zany sika ny ekipa malagasy izay eo atsipiny nanu ary point nanaovany an'izany mbola tara ihany koa nanu amin'ny bula fandimy izany hoe tsy mbola azotsika ihany zany ny point satria mbola
anzareo luxembourgeois un point par terre. Pour la faran si ça est tanana nous c'est watipni am softon zo une fois na tipni a saifo na azo j'allais pour la faran nous na saouna un point. Pour la manne pour la timo iro luxembourgeois arrive sala sala vetani si ra one group tiri by ni tactique pour la fatu ngate itifta avetani sa ro satria manana bola maromaro tsuan lay tirera ni tsany bola zany tam bola voalohany bola mijeriana izy ireo mbola itifta fanroandray tsinahitsy lay tirany Adrien iteo mbola amerina zany izy bola lava be ihany zany tirany zany zany bola roa very ny tirera i Adrien kely ilay tanora tovolahy tanora nanary bola roa ihany koa tsara de tsara zany tsia malagasy satria bola telo sisa no eny tanany mpilalao ny luxembourgeois ary ny point eo amin'ny tany dia atsika no zany raha te imarka te soratra luxembourg dia na mitifitra izy na mahazo ny point tapa-kevitra nefa zareo fa mbola itifitra ihany zany intelo fa nitelo ny titifitra ataon'ny luxembourg ity ary mbola ny raty tsy navo ihany koa intelo ny luxembourg zany hoe mbola atsika zany ny point eo amin'ny tany hatramin'izao nefa mbola manana bola anakiroa kosa ry zareo izany hoe mbola afaka misoratra ihany raha toa ka voatifitra io bola farany natsipiny nanao io tapakevitra ihany zareo zany fa mbola hitifitra ilay bola satria mbola manana bola roa mba ahazoany ilay point de mbola antsivo ihany koa ny bola fanefany zay nitifiriny luxembourg tifiriny Didier ka mbola manana teboka ray isika eo amin'ny tany bola ray sisa nefa no eny ampelatanany zareo nidiky zany fa raha tsy ahazo tsy mahavo na tsy mahazo point ry zareo luxembourgeois dia mbola isika ihany no misoratra na dia efa lany ara ny bola enina marina moa fa sarotra dia sarotra tokoa ty kianjy lalaovina ity ry tompo klasy tompo vavy satria raha na mahitsy ary ianao ka tsy ao anatin'ny vy tsy ny ao anatin'ny bola ny zany hoe mitifitra ofera dia tsy maafaka bola mihitsy na eo ampotitra ilay bola raha no mitotona satria tena kianja selektifa mihitsy ty kianja anaovana amin'ity championnat du monde 2016 ity je profite de l'occasion aussi pour les amis européens qui suivent par l'intermédiaire de Cool TV de Madagascar ou Orange de suivre cet événement. Je vous fais un petit coucou de la part de Raleigh, de la pétanque faux. Itazikamzani fa sina vous. Mihitsy ireo ekipa ny luxembourg ka dia mbola nisoratra indray ny ekipa malagasy ka nisoratra teboka anankiray zany hoe nitarika eo amin'ny isa fito no aotra ny ekipa malagasy na dia efa lany bola raha dia mbola nitarika fito isa zany mbola nitoko isa iray indray noho zany amin'ny menina fahaefatra iny dia ny ampiray nisan'ny malagasy fitso fiaotra zany
no isa eny amin'ny tableau. Hevitra menina fahadimy sika ka hitantsika fa io atondro ny mimisa io zany toerana tokony amitsipazany hery ny bouchon ka dia tonga eo tokoa izany. Averiko indray fa isika malagasy dia malaza dia malaza toeran-tany ary betsaka ny te hianatra ny fanipazana n'io bouchon io amintsika malagasy ary hitako amin'ny toerana izay aleko zay na ny national ny international any Eropa fa vo mahita gasy ireo frantsay sy ireo vahiny dia manontany hoe ahoana ny fomba fanipazanareo an'io bouchon io satria hainareo tsara tsy no manipy azy amin'ny toerana zay itiavanareo azy. Dia somary atory ihany moro zareo hoe zany satria hoe mba rehareny malagasy koa dia atory zareo dia manao entraînement any an-tranony any sy any amin'ny kleban'ny tsirairay avy any hoe ohatran'izao zany le izy ary misy efa manomboka mahay ary na ny ekipa frantsay ara dia misy anankiray fifatatsika Bruno le Portico dia efa mahay manipy ohatrantsika malagasy amin'ny fomba malagasy io bouchon io. Iverina ato amin'ny lalao ionany Luxembourg sy Madagasikara sika mimisa noho ny pointin'ny bola voalohany fa azony tsara ny point niodina nefa ireo mpilalaoko Luxembourgeois niodina ka i Didier indray no lasa nitifitra voalohany zany hoe tireur de tête tsy voany Didier nefa ny bolina fa ny bouchon no voany ka somary niataka kely ary aoriana eo amin'ny roa metatra niataka roa metatra niala ny bolina ny mimpisa zay ny pointevany teo ilay bouchon dia mbola anjarany Luxembourgiany no mipointe zany zao ahitantsika izy zao. Claudio moa zany no mipointy io somary azony Claudio ny point nefa somary tara de tara tokoa ny bolana tsipo Claudio satria tena mbola lavitra de lavitra ny bouchon no misy an'izany ka mety mino afa tsy anana sarotra ny mimisa no aka an'io point io ka de hitako fa de mazoto koa mimisa zany andeha pointy na de maka concentration tsara ary nitsangana mihitsy mimpisa zany satria sopary lavidavitra zany bouchon zao amin'izao fotoana zao eo amin'ny folo metatra sy roapolo eo ary natsipo mimpisa moa hitatsika zany bolo zany somary foy ihany mimpisa satria natsatony ilay bolina dia natsatony eo alohan'ny bolinany Luxembourg azotsika alohan'ny point fa zany hoe mbola misy toerana malalaka tsara azahoana mahazo an'io point io zay andramany pointeur a Luxembourg izao somary mal pike zany hoe somary nyblisatra ilay bolina teo amin'ny donna natsepon'ilay Luxembourgeois ka tsy azo n'ilay point fa very na dia malalaka tokoa ara ny toerana tokony azahoana izany dia very ilay bolina natsipiny teo mitiky zany fa mbola anjarany zareo ihany no milalao ka i Adrien izany no milalao ilay bolina. Tsara de tsara tokoa nataony Adrien satria tonga soma tsara eo amin'ny roapolo santimetatra aorinany bouchon izy ary tena raha mihoatra amin'ireo bolina zay efa natsipy rehetra teo alohany de tsara tokoa zany pointny Adrien izany dia anjarantsika malagasy indray zany zao no milalao. Iery no anipy an'izany bolina izany
ary somary lava hiery, lasa somary lavaka ka tsy azotsika ny point. Cinquante na soixante centimètre aorina zany ny boule ny hiery dia amerina ny pointy indray mandeha indray hiery ny boule ny faharoa. Hita amin'izany fa dia sarotra dia sarotra tokoa ity terrain ity raha vao diso ny dosage na ny donne dia tsy tafiditra mihitsy ianao fa tena mila précision be dia be. Mbola very ihany koa ny bola ny hery faharoa tsy nahazo ny point zay nitadiaviny, dia mbola anjarantsika ihany koa zany no milalao. Nano zany no sisa no manana bola amin'ny ekipa malagasy zay manana bola anakiroa. Atapa-kevitra ny ekipa malagasy fa hitifitra ilay bola mahazo. Misy tira à deux moa zany ny fitenenana hoe tira à deux points ho antsika malagasy. Raha voanina anao zany dia manana deux points isika par terre. Afaka soma tsara zany voanina anao soma tsara izy zany ka dia manana deux points isika par terre. Na izany ara dia mbola be dia be ny bola eny an-tanan'ny Luxembourg mihoatra ny bola eny an-tanantsika satria nano irery sisany manana bola ary Luxembourg dia mbola manana bola anankiroa eny an-tanana. Manana bola ray ilay tireur dia manana bola ray ilay milieu ilay tovolahy tanora kely Adrien moa zany ny anaran'ilay tovolahy tanora kely io dia pointy ry zareo dia mbola azony Adrien indray le point mbola azony indray zany hoe bolina roa zany no lalaovin'ny Adrien dia azony foana ilay point. Nano indray zany zao no hiezaka anala hitifitra an'io point io satria miambina ahoana moa ny ilazako an'izany miambina midefendre deux points par terre isika malagasy. Tena somary fohy io nano ka tsy afaka ilay bola noho izany sura zany noho zany hita zany fa isokatra etony kontiny Luxembourg satria efa manana raha izy eo ambonin'ny kianja dia anampy mbola manana bola ray nefa izy ireo anampiana izany ho tonga anakiroa ka raha tafiditra dia misoratra roa deux points ry zareo. Hita zany fa dia nisoratra deux points any Luxembourg tamin'iny menina fahadimy iny. Ny iseho amin'ny tableau zany dia fito sy roa mbola mitarika isika malagasy, fito any Madagasikara, roa kosa any Luxembourg. Tsika moa fa somary ny ato kely lalao eto akilany zay ionany Italia sy ny ekipany Côte d'Ivoire satria nalainy arbitra sy ny tompony andraikitra ny bolan'izy ireo ho jerena satria ny bola ilalaovana dia tokony ho bola homologe
mitary la Fédération Internationale de Pétanque, zany hoe misy contrôle satria nisy ay zany amin'ny volan'izy ireo dia na ato ny lalao zay ionan' Italia sy Côte d'Ivoire. Nisy eo amin'ny tableau moa zany dia menany Côte d'Ivoire 4-3. Verina atao amin'ny lalao ifandonany ekipa malagasy ny Luxembourg sika amin'ity lalao 8e de finale ity. Nisy eo amin'ny tableau moa zany dia 7-7 ny an'ny Madagasikara, 2 kosa ny an'ny Luxembourg roa. Isika zany no mipointy zao hiezaka hamono ny bolan'ny Luxembourg roa zay tsara dia tsara koa satria eo amin'ny 15 cm eo akilan'ny bouchon ao amin'ny akavia. Tsy azony mimpisa nefa zany point zany fa somary akavanany bouchon devant à droite moa zany laza azy eo amin'ny 30 cm ka tapa-kevitra malagasy fa hitifitra avy hatrany analan'ny bolan'ny Luxembourg. Nano moa zany no hitifitra ilay bolina. Tonga dia miala somatsara, voatifitra somatsara nano ilay bolina ary nanao fa ale nano 2 points zany ho an'ny Madagasikara eo ambonin'ny kianja teboka roa ho an'ny Malagasy. Nanao aza te caro pale eo amin'ny 20 cm aorinan'ny bouchon eo ny bolina natsipina. Hitantaratra moa zao fa iny niditra ilay gera fahaefatra zany hoe nanao fanovana mpilalao ny ekipa ny Luxembourg ka niditra amin'izany i Andriamatoa Contari Claudio c'est le plus expérimenté ozy ny vazaha zany hoe zay tena fa manana traiky efa tokoa amin'ireo mpilalao efatra misolo tena Luxembourg amin'ity mondial ity. Atrea moa zany hitatsika ny point to tsy azona nefa zany point zany ka asa raha mbola manana 2 points sika teboka roa na mbola na tapaka ny point Claudio teo manontany bolina atsika malagasy izy dia 4 moa zany ozy ireo joueur malagasy ny bolina iny tanany. Tapa-kevitra nitifitra ry Luxembourg ka hafa ny somatsara zany bolo zany noho izany raha ny fahitako azy teo zany dia tapaky koa iza moa izany Adrien ilay deuxième point teo zay natonga zareo nanapa-kevitra nitifitra dia afaka somatsara zany bolo zany noho izany anjarantsika malagasy ndray zao no mipointy no milalao. Manana point ray zany ny Luxembourg eo ambonin'ny kianja amin'izao nefa isika moa zany mbola manana avantage de bolina nefa dia tapa-kevitra fa ipointy ary inimpisa no ipointy an'izany bolina zany. Tsara dia tsara tokoa fa azony inimpisa ilay point eo amin'ny 10 cm eo amin'ny devant ny bouchon
folo santimetra ka dia anjaran'ny Luxembourg indray no milalao. Tsy iza fa Adrien zany no ilalao ny boule faharoany iezaka azon'ny point. Zay sarotra dia sarotra tokoa ny amonoana azy satria tsara dia tsara tokoa ny point nataony. Ary nandona ny bouchon i Adrien. Netiny ny bouchon fito sy roa ny isany amin'ny tablo aloha hatramin'izao. Ary Adrien ny pointe nefa izy dia somary mafimafy ka nahazo ny bouchon dia mitondra azy ta teoriana so ihany fa nisy boule tsika malagasy zay ta teoriana dia mbola mijanona ho atsika ihany zany ny point eo ambonin'ny terrain. Ilalaon'ny boule farany zany ireo eny an-tanany ireo mpilalao ny mpilalao luxembourgeois ka i pointy ry zareo amin'izany. Atokilany moa dia misy any Monaco sy ny frantsay zay mifanandrina koa ka raha ny isa eo amin'ny tablao dia mitarika raika amby folo no efatra ry zareo frantsay. La France mène 11-4 contre Monaco pour l'instant. La partie n'est pas terminée. Firina tamin'ny ekipa malagasy sika satria ity moa no rahantsika amin'ny vatana eto. Mbola manana teboka ray sika ary mbola manana boule telo ihany koa ka tsy manana boule tsony moa ny ekipa luxembourgeois ka isika zany no anampy ny teboka zay eo am-pelatanany malagasy. Tafiditra avy hatrany hery zany ny pointe ny boline ka dia efa misy teboka roa any malagasy zany hoe miakatra sivy ny isantsika aloha amin'izao fotoana nanipazany hery ny boule zao. Mbola manana boule anankiroa sika, mbola manana ray hery ary mbola manana ray nano, zany hoe mety hiakatra folo na raika amby folo ny isa raha toa ka tafiditra daholo zany boule anankiroa ny ekipa malagasy zany. Hery zany no ezaka ny anampy teboka fanotelony ary dia mbola tafiditra ihany koa zany teboka fanotelony hery zany, zany hoe boule roa zany no nanampiny hery dia manana isa telo tsika eo ambony kianja. Mbola manana boule ireny isika amin'izany fotoana izany ary eny an-tany nano izany boule zany mbola ezahany ho ampidirina ihany koa ampiakatra ampitombo ny isa. Fantatsika moa fa fito sy roa ny skoro eo amin'ny tablo, manana isa telo sika eo amin'ny kianja, zany hoe folo sy roa zany aloha hatramin'izao ny point atsika malagasy. Ary mbola tafiditra ny boule nalefany nano dia miakatra raika amby folo. Tsy tafiditra nefa zany fa nahazo teboka telo kosa ny malagasy, zany hoe miakatra eo amin'ny isa folo sy roa ny malagasy amin'iny menina fa enina iny. Malagasy mitarika eo amin'ny isa folo sy roa.
Hitantsika izany fa mitarika amin'ny safolo soroany Madagasikara izany hoe 10-2 amin'iny sixième mène iny. Hiditra amin'ny septième mène tsika izany mène fahafito. Ka i Mimsa no i pointe voalohany ny boule. Maro tara kely ndray Mimsa, ohatra ny crocheté le boule natsipiny toy izany hoe ohatra ny saringotra kely tamin'ny tanany satria tsy nivoaka tsara tao amin'ny tanany ao anaty tanan'ilay boule dia tafajanona aty amin'ny ray metatra mialohan'ny bouchon ny boule no pointevan'ny Mimsa teo iny. Luxembourg kosa no i pointy amin'izao fotoana izao. Luxembourg zay manana any Colère à Didier, c'est une femme qui a fait pépé coucou à Amnistello Moura. Tena mbola lasa lava ndray iry mbola lasa ny orina ka mbola mijanona ho an'ny Luxembourg zany ny point par terre noho izany dia mbola atsika malagasy ihany no mbola milalao ary boule fandiminy no ilalaovantsika amin'izany. Ny isa moa zany dia folo sy roa zany hoe folo an'i Madagasikara roa kosa ho an'i Luxembourg.
Ndiky izany fa efa kaiky dia kaiky sisa izany dia tonga amin'ny isa telo ambin'ny folo. Marina moa fa eo telo ambin'ny folo ny isa tratrarina raha toa ka te andresy ny ekipa anankiray. Nano no ny point hitantsika teo ary dia aviny tokoa ny point sady mitondra ny bouchon izy ka mety ho roa na telo point telo teboka roa na teboka telo no atsika azotsika tamin'izany satria somary nentiny kely ny bouchon ary izy dia tafiditra ihany koa. Midika izany fa dia tsara dia tsara koa point nataony nanoteo iny dia anjaran'ireo Luxembourgeois indray no milalao. Tapa-kevitra zareo satria misy bolina anakiroa hitantsika io arina io, misy bolina anakiroa be mage point ny malagasy mitambatra ka dia tapa-kevitra zareo hitifitra ny bolina roa io aloha mba anala point na ray na roa avy hatrany mba tsy ho faty ny malagasy ity lalao ity satria raha tsy mage point eto zareo Luxembourgeois na tsy mahavoatifitra dia mety ho fatin'ny malagasy eto ity lalao ity. Tifitra nefa ny Luxembourgeois nefa tsy navo izy tamin'izany ka mbola raha mijanona amin'izao ny toetra raha dia hitantsika fa manana teboka telo ny malagasy dia hitantsika fa mandresy ny malagasy nefa tsy mbola hany aloha sika tamin'izao satria mbola manana bolina anakitelo ny Luxembourgeois ary isika mbola manana bolina iray. Dikan'izany zany mbola mety hisy fiovana io ho teboka ananantsika eo amin'ny kianja io le point sur parterre io zany mety mbola iova ka dia mbola miandry sika inonary no ataony Luxembourg ay tapa-kevitra zareo fa i pointy iatreno anao pointy an'izany bolina izany. Pointy Adrien hita aloha fa tsy nahazo Adrien efa kosa tsy fantatra satria izahay moa zaho tantara moa dia somary lavidavitra kely ihany ka misy ny atao hoe erreur d'optique tsy dia tazana loatra hoe iza no mahazo iza no manapaka fa ny fahitanay azy fahitako azy avy lavitra ty aloha dia tsy nahazo ny bolina ny Adrien ary mety nahatapaka point anankiray angamba ny fitazanako azy ety lavitra ity. Noho izany dia mbola atsika ihany point eo amin'ny tany ka mbola anjaran'ny Luxembourg ihany no mipointy ny bolina eny an-tanany Adrien bolina faharoa ny Adrien izany. Tsy tafiditra indray Adrien nefa dia tsaratsara tokoa ny fanompahazana bolina iny fa somary voadona ihany ilay bolan'ny malagasy ary somary nandroso izy moa ny soary mipetraka eo akaiky eo nefa tsy mahazo izany bolina izany. Noho izany dia tsara dia tsara tokoa ny fitrangany zavatra satria bolina ray sisany hoe ny ampelatanany Luxembourgeois bolina ray sisa ary eny an-tanany Claudio izany bolina izany ny bolina ray eny an-tanany malagasy dia eny an-tanany nano miakina amin'ity bolina farany ity zany miakina amin'ny bolina farany ity zany no ahitana izay fandehan-javatra na ho fatiny Madagasikara na mbola itoy ny lalao satria tsara dia tsara tokoa izany bolina na tsipakodio izany nefa mbola tsy mahazo fa eo akaikiny ilay bolina ny malagasy mahazo izany hoe asa natapaka ray na natapaka roa fa hiery moa hitantsika dia nangataka metatra andrefena an'izany amin'ny arbitra hoe inona marina
ny situation ny zava-miseho izy zany mahazo mihoatra amin'ny volan'ny malagasy izy zany tsy mahazo dia manao mesure zany ny gasy efa misy roa izy hery zany teny hoe efa manana deux points isika gasy eo amin'ny tany zany dikan'izany dia manana bolina ray inano eny an-tanany io bolina ray farany nano io zany io natao hoe boule de gain zany hoe raha tafiditry nano zany io boule io dia mahatratra ny isa telo ambin'ny folo zay isa fandresena isika ka iny bolina farany iny zany no andrasantsika ho ampidiriny nano dia afaka mifaly isika malagasy sy ireo mpilalao fa mbola tafakatra amin'ny dingana manaraka indray tsy tafiditry nano nefa izany bolina izany fa mbola isy menina iraindray anampy azy dia ny menina fa a valo izany miakatra roa ambin'ny folo isika ny ekipa malagasy tamin'iny menina fahafito iny roa ambin'ny folo sy roa ny isa eo amin'ny tablao zay ionan'ny ekipa luxembourgeoise sy ny ekipa malagasy roa ambin'ny folo zany zany hoe efa eo ambaravaran'ny fandresena isika ka dia raha mbola misoratra zany isika amin'ity menina faha valo ity dia ho azontsika ny fandresena ary hiakatra amin'ny dingana manaraka isika isika moa zany no nanipy ny bouchon ary eo amin'ny valo metatra sy roapolo eo ny alavitry ny bouchon amin'izany alimetatra sy roapolo eo imimosa no ipointy ny bolina voalohany somary lasa kely bolany mihitsa nefa tsy dia ratsy loatra dia lasa kely bola mihitsa zany hoe eo amin'ny telopolo centimetra dimy amby roapolo telopolo centimetra aorinany bouchon no misy ny bolany mihitsa Luxembourg zay zao no ipointy somary lasa kely ihany zany mbola mijanonao atsika ny point somary lasa kely lay bolina na tsipiny colera edidie teo iny dia mbola amerina ipointy ry zareo nentiny moa ny bouchon nefa izy lasa lavitra ka dia vao mainka nanakaiky ny bolina anatsipiny mimpisa ary lasa tsara dia tsara lay point mimpisa voalohany somary taorinany bouchon noho izany tsara dia tsara ny fisehon'ny raharaha amin'ity menina fahavalo ity fa mbola manana tombony isika satria efa bolina fanotelony indray zao no olalaovin'ny ekipa luxembourgeoise amin'ity lalao ampavalon-dalana ity e aza mihetsika fakasary misy anakely moa satria misy mpakasary teo anoloana ka nanelingelina mpitifitra luxembourgeois efa milamina zany ka andeha hitifitra ny tovilahy tsy navoany efa ny tovilahy fa satria voadingana ilay bolina zany hoe ny saoty somary lava ny tirana ataony hitantsika amin'izany fa nilatsaka zany ny bolina
fahatelo ny ekipa luxembourgeoise. Telo sisa ny boule ny tanany, telo dia Adrien manana boule anakiroa ary Claudio boule ray. Adrien nefa nitifitra ka afaka soma tsara, nanao recul Adrien, dia noho izany hitantsika fa boule teboka telo ny an'ny Luxembourg eo ambony kianja, satria ilay boule anankiray izay ny malagasy teo iny ny tifiriny, ka tsy manana boule intsontsika eo ambony kianja, dia manana teboka telo ny Luxembourg. Ka anjarantsika indray zany zao no ezaka aka ny teboka amin'ny boule faharoa ho atsipiny mimisa. Azo ny mimisa ny teboka ary tena tsara dia sady koa, satria tonga eo anolohan'ilay boule ny adversaire, izany hoe nanao devant de boule ka sady nahazo ny point i mimisa no nanao devant de boule varia, nefa fa manana boule anaky roa ry zareo Luxembourg, ary raha mitifitra izy ka na miaraka raha ireo boule anakiroa ireo dia mbola manana deux points zareo par terre, ka dia tavakevy zareo fa hitifitra ihany ilay boule. Mitifirina nefa le bouchon dia le boule tsy fantatra intsony na boule na bouchon tifiriny, fa dia vony bouchon dia somary nandroso kely, dia lasa manana teboka roa ndray ry zareo, satria ny boule an'zareo taorina ny boule antsika malagasy no nahazo izany teboka izany amin'izany fitsietsehany bouchon izany. Anjarantsika zany zao ny milalao, manana deux points zareo Luxembourg par terre, ka tabakevitra isika malagasy fa hitifitra io boule mitambatra ilay devant de boule nataony mimisa teo iny aina noa no hitifitra an'izany boule izany, zany hoe manala boule aloha mba alalaka ny fidirana, na koa mety anao karo tsy fantatra zay mbola ho ataony boule hoaty hotifirina noho iny, fa hitifitra aloha satria tsika mbola manana boule efatra, mbola manana avantage be da be, mbola afaka manao zavatra be da be, ka noho izany hitifitra aloha inano. Somary foina no dia misike le boule, zany hoe voadona dia nisaraka. Nisike moa zany boule nanoa teo iny dia somary nisaraka le boule devant de boule, dia mbola amerina hitifitra inanoa, merina hitifitra zany hoe somary alasote ny boule tifiriny nanoa. Alasote moa zany boule tifiriny dia afaka soma tsara ny boule anatonina noa, na dia mbola manana teboka ray aza ny fijeriko nefa i to atsika nanaiky ireo Luxembourg fa atsika ny foa, satria nitira voalohany nataonanoa somary sike le boule dia niakatra kely nandroso kely to amin'ny bouchon, dia afaka avy eo tamin'ny boule faharoa ny tifirina noa, dia manana
foa anankiray isika. Bolina roa sisa no atsika malagasy, bolina manana bolina roa fa tsy hoe sisa satria bolina ray sisa ny andreo Luxembourg foa. Dikan'izany dia tsotra dia tsotra ny addition ny fitenenana raha tsy mahavoa asa na hitifitra izy na hipointy fa raha voaraha tsy mahazo ny point amin'iny bolina ray farany iny ry zareo Luxembourgeoise, l'équipe Luxembourgeoise dia vitatreo ty lalao 8e de finale ny onan'ny Madagasikara sy Luxembourg ity ka ho tafakatra amin'ny dingana manaraka isika. Maka fotoana dia maka fotoana tokoa ilay mpilalao Luxembourgeoise satria tena important dia tena important tokoa iny bola ray farany iny tarany iny satria miakina amin'iny ny mbola itoizany lalao na ny faresen'izy ireo. Tifitary ranamana ary teny raty no zany maty tsika malagasy na andresy isika malagasy zany mitafakatra teo amin'isa roambifolo sy roa zany hoe tafakatra amin'ny dingana manaraka isika malagasy, tafakatra amin'ny dingana manaraka zany hoe dingana ampahefadalana isika malagasy raha nandresy any Luxembourg tamin'isa telo ambifolo sy roa. Marina nefa fa efa resin'ity ekipa Luxembourg ity isika tamin'ny dingana voalohany fa karazana revanche ihany izy ity ohatrany nataontsika tamin'ny ekipa any Espagne teo zay efa nandresintsika koa fa karazana revanche ihany izy ity ka dia voaka mandresy zany ny ekipa malagasy tamin'iny ka dia ho tafakatra amin'ny dingana manaraka hitantsika tamin'izany fa dia manomboka miakatra tsikelikely ny forma ny malagasy na dia somary nanomboka na lemilemy ary sika zany hoe mbola tsy nitamivoaka tsara ny fahaiza milalaotsika malagasy zay fatataza satria resitsika sady tsy dia namoaka tsara ny fahaizantsika hatramin'izay dia hita rehefa mandroso ny lalao zany hoe mandroso manomboka miakatra eo amin'ny ampavalindalana fahefadalana dia mino sika ary mino sika ary manantena fa hiakatra ohatra zany koa ny avo ny fahaizan'ny malagasy ka ampiseho satria ireo joerantsika ireo zany dia efa fantatra fa joera mahay matoa izy voafidy eo nefa mbola hita fa tsy mbola tena ao amin'ilay fahaizan'izy ireo no navoakany hatramin'izao na dia efa manomboka miatsara izany ka mino sy manantena antsika fa amin'ny dingana manaraka zay atao rehefa avy eo amin'ny ionana amin'izay mandresy amin'ny iza moa izy to Nios Maurice sy Danemark izay no miona amintsika. Mbola tsy vita moa ny lalao zay anaovan'ny Nios Maurice sy Danemark zany satria mbola eo mpanaovana lalao izy ireo ary mitarika amin'isa raika ambin'ny folo sy efatra ny Danemark amin'izao fotoana izao ka mety raha ny fijerena fisotrana zany dia misy chance bebe koa ny ionantsika amin'ny Danemark amin'ny dingana manaraka satria menina 11-4 izy ireo. Zay ary tompo-kasa tovovavy aloha mitsasika an'iny lalao ampavalon-dalana iny ka dia mirary soa anareo hatrany zay mpanaraka ny televiziona Cult TV mivantana avy aty amin'ny palais de sport Mahamasina ny tenako tsy iza moa fa ralay zay consultant avy amin'ny fédération malagasy manampy namana ao amin'ny Cult TV mba hitantara vatana ho anareo ity lalao tsy mpikanety be ity. Zay ary tompo-kilasy tompo-vavy fa mametraka ny mandram-piona vetivety ho anareo indray rehefa avy eo indray.